Aminareo ao maraina karaha studio e. Elanao zay. Tapaka direct antsika teo. Tsy haiko inona natapaka anazy fa tapaka izy teo. Dia tohizana kely fa ohatran'ny hoe tsy fahalalam-pomba ilay tapaka dia nijanona tany. Mba hanohizana anazy dia miverina za. Aiza nareo? Tongava maromaro. Io le résultat ny tarehintsika avy nisasana teo. Dia ny tena anaovako direct moa zany dia nanasa tarehy tamasonareo. Dia ankoatra ny nanasa tarehy amasonareo dia ampilaza antsika Tamatavy. Tamatavy raha sitrapon'Andriamanitra alakamisy efa disponible Tamatavy produit ny LM Cosmétique. Ho anareo a Tamatave zany. Efa fa pare efa vonombonona ny produit tsika de efa vonombonona koa liana hanome chaud mafana be ho antsika de io izy hitantsika io a avy nanasa tarehy za teo de nisasako tamasinareo teo izy mba ahitanareo an'le résultat tapaka moa vidéo tsika iny fa tohin'ny vidéo tsika zany ty ataoko indray mandeha ity tohiny ity. Coucou lay e, coucou Goulassa, coucou la ry maman'i Fermando, bonjour lay e, ie, ahoana nareo a Mayotte any, io zany résultat avy nanasa tarehy, natory nitondra nanao crème za tamin'ny natory tamin'ny alina, za moa zany tsy manao isan'andro tsony fa ndraikindraika za de temps en temps zany za mba tiako manao, de hitanareo io amizay résultat-ko avy nanasa tarehy za io. Io résultat ny tarehy nisasana teo. Aza adino ary ho anareo a Tamatave, bientôt produit tsika tsy ela tsy mandeha Antanampoly izany za mandeha Tamatave fa mitondra produit ny LM Cosmétique. Dia ny produit ny LM Cosmétique moa izany dia ny gamme manadio, manala tache, manala panda, manazava endrika, mampadio tarehy, mampalamalama tarehintsika io, manala ridarida iny mahatanora lalandava ohatran'ny hitanareo aminakahy io, dia 50 000 ariary na 250 000 francs. Ny fika- ny zavatra mikambana anatiny ao dia ny savony, masque ary crème. Dia ho an'olona hanala mony, lasa aloha. Allô. Miarahaba ô, bonjour. Eny tompoko. Eto Antananarivo sa any amin'ny faritany? Ee, andraso fa raisiko. Andraso a, ty ihany numéro ô. Andraso a, fa voaray a. Dia aiza ny aterina? Aty Ambohimangakely. Ambohimangakely. Ie. Hitanao ilay problème mandeha tarehy a. Hum. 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 Euh, le anankitelo. Savon a, hum, savony a, crème dia masque. Hum, dia 50 000 ariary ny sa ny gamme manadio. Savony, masque, crème. Dia livraison any Ambohimangakely a, 5 000 ariary. 55 000 ariary zany. Hum. Dia rahampitso vao misy livraison indray a, fa efa lasa ny androany e. Dia miantso livreur rehefa ho avy a, rehefa handeha ho any izy tsy maintsy miantso anao aloha. Ny lera miankina amin'ny lalany ihany a, tsy manana lera fixe atsika. De toute façon tsy maintsy miantso anao izy alohan'ny makany e, dia alaminareo any a. Eny ary. Misaotra tompoko io. Allô? Ay, allô. Ie, dia zay zany le izy a. Ho anareo a Tamatave moa zany ny tena marina, ny tena nanaovana vidéo androany. Anareo any Tamatave manaova pare. Tsy maintsy annonceko eto aiza tsika, aiza ny ahitana ny produit-tsika. Tsy tsy mandeha an-tanam-polo za fa tsy maintsy mitondra produit ho anareo any Tamatave. De ny produit-tsika moa misy an'le hoe gamme complet. Gamme complet zany ao jiaby ny manala mony, manala point noir, peau gras, tache, tache-ny mony, tache-ny grossesse, panda, mampadio tarehy, manazava endrika. Iny zany ny atao hoe gamme complet 80 000 ariary. De misy indray ho an'ny gamme manadio, anala tache, anala panda, anazava endrika, te hampalamalama tarehy fa tsisy an'le problème ny mony sy peau gras fotsiny, de 50 000 ariary. Savony, masque, crème. Zay izy miaraka. Ny crème atsika moa zany tsy afa-misaraka amintsika mihitsy ny crème atsika io. De ny produit zany ho anareo zay efa nanjifa, zay lany amin'ny produit ka mbola manohy traitement, de afaka micommande tsara an'le anohy anohizana anazy atsika tompoko. Zay moa zany momba ny produit. Donc zany gamme complet 80 000 ariary, gamme manadio 50 000 ariary. De ny gamme complet misy savony fotsy, savony mavo, masque fotsy, masque mavo, crème ary tisane anankiroa. De ho an'ny gamme manadio 50 000 ariary, savony fotsy, masque mavo ary crème. Oui, allô? Ah, oui. Allô? Oui. Salama tompoko, miarabo. I commande zany ianao? Ay. Ama alefa Majunga sa Marovoay? Eo a. Eny tompoko. Afaka récupérena amin'ny dalle Itaosy amin'ny arrêt bus 133. De rehefa tonga Itaosy zany ianao de antsoinao numéro-ko. Eka, merci. Eo, saotra tompoko, bon voyage. Eo. Allô? Ouais, allô. Hey, fahazarana. Maro loatra appel satria tsy voavaliko message de miantso mivantana le olona. De aza misalasala koa miantso rehefa tsy voavaliko message. Tena maro de maro atsika vehivavy indrindrandrindra no te ho sitrana. Ohatra anakahy, za de sitrana. Ary za tena tia mikarakara. Ao koa ny produit-tsika. Ringa masque masque ry fara reny. Masque fotsy, masque mavo. Reto. De savony fotsy, savony mavo reto. Tambavy ary kely fadadany tsy eo aiza crème. Kely fadadany crème. Tsisy raiky io. Anaty sakiko any foana za. Reto ny produit-tsika. Savony fotsy, savony mavo. Masque fotsy, masque mavo. Reto zany ny produit ato amin'ny LM Cosmétique. Ny asan'izy reto de manala panda, manala tache, manazava endrika, mampadio tarehy, manala mony, peau gras, point noir, tache de grossesse, tache ny mony. Ty kely fadadany. Niova doré kely ny boîte-ny kely fadadany satria lany ny peau noire reny. Fa izy ty ny quantité mitovy foana. Ny ina moa ny quantité anatiny ato mitovy. Ny composition tsy miova fa manampy anao foana hitsabo ny tarehinao. Zay zany izy ty de ohatrany tsy de magneva anakahy voloko ty hein. Tena tiako be zay. De aza adino ary fa mozika mbola mandeha foana satria de love music. De show tsika any Tamatave zany le 22 décembre iarahana amin'i Liana, Dylan, de iza artiste raiky iny tsy mety haiko mihitsy ny raiky iny. Ie, tsy haiko UNS. Iza? UNS. Zany anarany izy iny UNS. Ao amin'ny New York zany ny soirée-tsika. De ho hisy clip koa za hivoaka tsy ho ela. Tena ho efa efa vita fa fotoana amoahana anazy sisa somary jereko. Bonjour, raha aty Tamatave zany ianao de tsy afaka mividy produit eto aloha sa misy représentant ihany eto azafady. Misy représentant foana eto zany a, miresaka aminakahy en ligne foana, de afaka manao commande en ligne foana, de livrena foana, fa za no mandeha tournée a, fa ny mpanjifa zany ianareo afaka miantso foana, de afaka mandefa commande foana, de livrena foana, de alefa foana ho anareo any amin'ny faritany hafa. Mety foana zany e, mety foana, aza misalasala. Fa ho anareo any Tamatave fotsiny, efa ho avy midirect any zany za a, miaraka amin'ny produit-tsika, fa mbola ho annonceko eto aiza ny ahitana ny produit possible amin'ny Stephania Beauty any Tamatave. Possible amin'ny eny e, allo rehefa tena sûr hoe aiza le toerana zay za vao miverina manao direct. Bonjour tout le monde. Soagnahary tsy maty. Afaka mihinana sakafo matsiro ve pendant traitement? Tsy maninona mihitsy ny zara zao mihinana za marina zao te hihinana chocolat be mihitsy satria elaela za tsy nihinana chocolat, matahotra an'le foie. De andeha hitady chocolat za io rehefa avy eo mba hohaniko kely, mba manana droit manao bêtise kely koa tsika indraindray, fa rehefa hita hoe misy tsy lasa misy effet aty ivelany raha ohatra ka hoe lasa hitanao mangamangana de manao traitement kely fotsiny. Zay le izy. De nanasa tarehy za teo, de tapaka moa vidéo tsika teo. De io résultat tamin'le afaka avy nanasa tarehy. De zay angamba ny direct tsika androany ary ny programme tsika sy ny momba ny produit atsika. De commande rehefa tsy voavaly message de aleo tonga de miantso mivantana ny numéro zay matetika posteko eo foana numéro io, amizay ahafahanareo miditra mivantana rehefa tsy voavaliko ny message nareo. D'accord, merci beaucoup. Za efa navita traitement une semaine zay. De manahoana kindry ao navita traitement une semaine neny? Mba fa misy miova tsara, efa misy résultat tsara. De zay le izy, de io moa zany résultat-ko za liana. Fa za raha misy fotoana tena mahita hoe resinareo mihitsy za amin'ny résultat, tena hoe défi, tena tsara le défi nataonareo, tena tsara. Tiako tafitranonao ty jumelle. Oye! Izy ty ndraiky rô tsara e, tiako. Tena tiako. Tiako ndraiky izy ty, eo a. Izy ty te lava be de nitapako. Nitapako fohifohy, ampitiavako azy. Le izy io. Zay zany fa mandra-piona, mandra-pitafa, oui, efa niova ny mony, efa maina fa le tasy sisa no engane afaka. Tsy maintsy afaka fa io tsisy magique chérie any a. Miala tsikelikely tsy moramora. Kokoa efa nanafatra za efa maromaro zay ny nafarako tamin'ny crème nefa mbola tena tsy afaka, nefa misy milaza fa deux chemin de afaka. Chemin? Inona aky le chemin? 2 semaines de tena fa sitrana, fa izy koa azondry tsy voatery mety amin'olona jiaby. Fa ny 80%, hein, na tsy tenenako hoe 90% de tena sitrana. Sitrana, porofo mitohaka amin'ny tenda za liana. Nena ato efa misy résultat fa tiako za efa sitrana tsara vao manao retour. Ok, merci beaucoup ki Marie-Jo a. Neny Sandy Casimira, Casimira, nenazy ny Candy moa. Nenazy hono tsisy résultat mihitsy ka io zany aloha tsy sarotra mandainga fa tsy voatery mety amin'olona jiaby. Deux chemins. Deux semaines ve le tiany tenenina amy deux chemins e? Chemin semaine monko tena tsy mitovy mihitsy. Tsy mitovy mihitsy ny semaine sy ny chemin. Chemin sy ny semaine. Zavatra roa samihafa. 2 semaines angamba no tiany tenenina. Ary de tena maro ny mahita résultat dans 2 semaines. 2 semaines zany efa efa sitrana fa olona manohy traitement fotsiny zany manao manohy anazy. Ah oui, franchement tiako be MP avy eo. Ah, sady atsika zay ela tsy nikoragna soanjagnahary tsy maty e. Ela atsika tsy nikoragna ma jumelle e. Ela fa ela. Tsisy koragna tsony zany satria za ty moa zany hanao publicité kely ihany ho an'ny tenako zay andeha hanao show any Tamatave amin'ny 22 ho avy zao amin'ny vendredi izay iarako amin'ny Dilaina sy mpanakanto. Ah, tena ifonako resy zandry kely fa tsy mety tadidiko anaran'ny lahy. De le izy zany tsy mandeha an-tanam-polo fa mitondra produit Iliana rehefa hoany Tamatave kokoa dia niantso de tsy niantso tsony akina reo aniandry za. Désolé ki fa alina be za vao tonga tamin'iny nisy show nataoko, animation nataoko fa efa azoko fotsiny réponse de atao variana za rehefa avy eo ifonana aky chérie. Semaine raha tiany volagniny io. Ya semaine donc raha tiany volagniny amy chemin io e. Tena mety ho zay. Fa ny 80% ny clienteko de afa-po sitrana. Za koa moa zany tena hita hoe sitrana porofo mitohaka amy tenda miampy an'ireny le ny olona afa-po fa sitrana ary faly fa tena nahazo résultat tsara reny. J'adore ta photo avec Dilaine iny e. Ya, zandrinao koa ny zaka tsara nakatsaraigny e. Kafiterana asian-dronono zany. Zaka tsara nakatsaraigny. Antegna ndraiky tsy de ratsy be loatra tsisy maquillage fa koa nahazo maquillage ny pendrena amy maquillage. Tsy azo atao nininona. Ekala. MP ki Andrea, Joyanna. Ok, MP rehefa avy eo. Fia, tsy maintsy makany Tamatave aky za chérie, tsy maintsy hoe any, tsy maintsy atao le projet a. Efa manomana, efa vonona za sy ny produit ko ato a. Sy ny ambiance ko a. De vonona be Candy Casimira 2 semaines. Anareo ki de tena eny akia efa mazava hoe 2 semaines ny tiany tenenina. Ya, tsy haiko hoe mety tsy voatery ho mety amin'olona jiaby ndraiky izy fa olona presque 80% nahazo résultat. Anao koa misy produit le mampi enjana tarehy za mila e. Izy ty ndraiky masque ty tena mety, tena mety. Oui, le olona milaza fa 2 herinandro de mahita vokany ka zay no mahatonga manontany hoe inona no tokony ataoko. Tokony ataoko efa za tsy miteny hoe tsy anafatra akory fa diso tsy pelina iny. Ieny e, jalo tsapako e. Azoko tianao tenenina nge. Fa izy hoa tsy voatery mitovy daholo hoditra antsika, tsy voatery mety amin'olona jiaby le produit tsika fa misy de nahazo résultat tena tao anatin'ny 2 semaines marina efa tena niova fa tohizana izy amin'ny maha traitement anazy. Bonjour ma belle, mila tambavy roa za azafady. Ok, MP ki chérie, MP rehefa avy eo any a. Haiko amizay. Asory ato e. Tsy regninao mihitsy izy zany. Sa anao mody fanina. Fa commence mila traitement zokinao ato fa ho tonga chiffre 5 ty zandriko e. Ambarako terme anao, catégorie 5 zoky e. Zandrinao moko mbola catégorie 4. Mbola tsy misasaka catégorie ny 4 fa angatahana amin-dragnahary ho tratran'ny 5 mihoatra koa ary 5 plus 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 mihitsy. Zay ny angatahana ary mirehareha fiera amy catégorie 4 zay hitanao io zokinaka. Anenjika anareo amy 5 any. Coucou Mastara, hitondraso menaka sy savon jaune za. anao andeha aty io ein, lany nena ato, merci sahady. Oui Gianni Gianni, tsy maintsy mitondra produit za io cliente-nakahy afa-po a Tamatave, inshallah aminy zandriko tiako. Ya, anareo anareo le catégorie 5 zokinakahy, angatahana amin-dragnahary ndraiky razagna na mipoirana ahitana masoandro anareo tratrany catégorie 9 miaraka 100. Zahay catégorie 4 angatahana mba hatratrany 5, 6, 7 jiaby iny. Fa zay bôko zao fa catégorie 4 mbola tsy misasaka le 4 fa efa commence tsy ela de efa hisasaka le 4. Fa tsy lavilavitra ny 5. Et fier de l'être. Angatahana mba ho antitry kôkô hitondra tingozy sao mazafy sy mainjafy na za fa tia azo zafy fa le zanaka atsika iny ty mbola tia hianatra, mbola te rikarika amin'ny fiainana satria fiterahana maman c'est engagement mama e. Zaza tsara taiza nefa mbola tsy vonona tsy miteraka fa c'est vrai tena engagement ny zanaka, mila fotoana, mila fi mila ino azy teo, mila fahamatorana tanteraka, mila fotoana fikolokoloana zanaka, fikolokoloana tokantrano. Donc mbola tsy nahazo zafy zany za de comprendre anazy. Zay zay sy zay angamba fa commence lasa miteny vie privée satria tsy de tena fahazarako, tsy de tena tiako miétaler vie privée-ko fa mozika no nahaizanareo anakahy de mozika zarako. Ankoatra ny mozika zay zavatra tonga nameny Zagnahary fahasoavana namen'Andriamanitra anakahy izy zaraiko aminareo ety de zay foana ny anakahy ny adidiko eto amin'ny réseaux sociaux, ato amin'ny page-ko, ato amin'ny Facebook. Bah oui, il faut que du chiffre on est bien. Bah oui, il faut ce que du chiffre on est bien. Bah oui hein. De zay zay zany de rendez-vous Tamatavy manomboka lakamisy zany efa sur place ny Iliana sy ny produit NLM Cosmétique. De vendredi zany soirée miaraka amin'ny Dylan, miaraka amin'ny artiste namana ao amin'ny New York. Rendez-vous ho anareo Tamatavy. Zay zay ny androany de mandra-piona, mandra-pitafa, mandra-piresaka de maka misaotra anareo manaraka tsy tapaka ny pejy na page Liana officiel. Misaotra anareo nanjifa produit ary mirary fahasitranana sy fahasoavana ho anareo zay efa manao soin amin'izao fotoana izao. Allô?